Fiadanany tompo amintsika rehetrarehetra izay manaraka hatrany nyzao fandarana eto ampejy izao fampisara tenin'Andriamanitra indray tsika anio da tsika mba hivavaka melohan'izany zavatra zany. Andriamanitra raina eo dia mbola misaotra anao hatrany izay no ny afafana fampisara amin'ny alalan'izao horonan-tsary izao eto amin'izao pejy izao. Misaotra no ny afafana zay omenao ny tsiraray avy na ho amanokana izay izara izay fitaovam-pizarana moa zany raha ny tena marina satria za dia manana finoana foko rehetra fa ianao no hiasany mpony olona fa tsy za no iteny. Za dia fitaovana fotsiny ihany tahaka ny fitaovana rehetra izay ampiasainay ahafahana mampita an'izao afatra izao fa enao mihitsy no iresaka amiko sy amin'ny mpiaino mpanaraka an'izao emission zao any amin'ny toerana rehetrarehetra izay afahany mandray an'izao. Mangataka aminao Jesosy mba hiasany ampon'ny olona rehetra ianao ary amangy azy ireo amin'ny fitiavanao. Aminaranao reriana anaovana izao vavaka izao. Amen. Eny ary lasy anabavy androso amin'ny afatritsika amin'ity androndroany ity dia manasanao ako any amin'ny toerana izay misy anao mba hamaky ny tenin'Andriamanitra atao amin'ny bokin'ny Hebreo no ovakitsika amin'ity androanio ity afatsika mifampizara. Hebreo 2:20 manomboka amin'ny 9:17 ka hatramin'ny 9:40 no ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Zao voambarany teny ireo rehetrareo dia maty tamin'ny finoana kanefa tsy mbola nahazo ny teny fikasana fa natazana azy eny lavitra eny ka ravoravo ny araba azy dia nanaiky fa vahiny sy mpivahiny tety ambony tany izy. Fa izay milaza izany zavatra zany dia maneho marimarina fa mitady izay ho taniny izy ary raha tahiny na tsiaro ny tany ny alany izy dia ho nahita andro iverenany. Fa amin'izany ny tsara lavitra noho ny iriny dia ny any an-danitra. Ary noho izany Andriamanitra dia tsy menatra atao hoe Andriamaniny satria efa nanamboatra tanàna ho an'izy ireo izy. Fanampin'io dia jerentsika ny Timoty 2:2 andininy 3 ka hatramin'ny 4 naran'i Jesosy. Mera miaritry ny mafy amiko ianao tahaka ny miaramila tsara ny Kristy Jesosy. Ny miaramila manafika dia tsy mba misy maningo tena amin'ny raharahany zao fiainana zao mba hafaly izay efa nifidy azy ho miaramila. Ny zavatra ampianarin'Andriamanitra amin'ny alalan'izao afatra zay omeny atsika izao dia ahoana no tokony ho fitondran-tenantsika, ahoana no tokony ho fahatsapan-tenantsika, ahoana no tokony ho fomba fiainantsika mba ahatonga atsika atateraka hatramin'ny farany an'ilay hazakazaka ary ahatonga atsika tena atateraka ozy izy ny tenin'Andriamanitra anankiray izay rehefa miresaka mikasika an'i Jesosy izy hoe ny zanak'olona ozy izy tsy maintsy mandeha arak'izay nanoratana azy dia ahatonga atsika ihany koa andeha araka izay nanoratana atsika. Zao ny zavatra izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra teo hoe isika dia ireo olona ireo ozy izy izay nahita ny teny zay tsy nandray ny teny fikasana, zay mbola tsy nahazo ny teny fikasana fa natazana teny lavitra teny dia ravoravo izy dia ny araba ary nanaiky fa vahiny sy mpivahiny. Dia jerenao tsara le resaka hoe manaiky fa vahiny sy mpivahiny rehefa tonga ny fiantson'Andriamanitra. Tamin'ny voalohany zany zareo nanana ny toerany. Ity ny toerana zay mety amiko. Tsy hoe mety moa zany, ity ny toerana zay misy ity ny fananako. Raha raisitsika zany Abrahama atao ny fianakavian-draiko azo. Atao ny fianakavian-draiko azo. Io ny dadako. Tsy haiko na mbola velona amin'ny mamany moa na tsy velona tsony tamin'izany fotoanandro Terany anaran'ny dadany eto ny mamako. Reto daholo zay mihinan-kavy, eto arahana izahay no nazo toerana, eto milamina tsara, eto misy fihinanam-bilona, eto misy ho an'ny biby fiompy, eto misy zavatra be dia be. Io ny tanànany io. Io no nalehibe azy io no mombamomba azy. Fa tamin'ny fotoana izy nantsoin'Andriamanitra ry Abrahama
mialay eo amin'ny taninao, eo amin'ny tanin'ny rainao, eo amin'ny fianakavianao, mandehanany amin'ny tany zay andefasako anao, tsy nilazain'Andriamanitra koa izy io tany io, fa mandehana fotsiny satria zay le atao finoana. Na eno an'izay afatra zay Abrahama, dia inona ny zavatra nataony Abrahama? Ty Hebreo 12 ty. Dia nanaiky favahiny sy mpivahiny ty ambonin'ny tany izy. Ozy izy Abrahama. Za zany manome tsy hoe zay no tranga tato amin'ny Genesis 2:20 sy ny 7:20 raha tsy diso misy ny tantarany 7:20 raha tsy diso nisy ny tantarany fiantsonany Abrahama na 5:10. Tsy hoe zay le izy, fa za zany mampiseho anao ny zavatra zay nitranga sy ny zavatra zay niseho araky ny fomba fanambaran'ny bokyny Hebreo. Na eno ny afatra Andriamanitra Abrahama. Rehefa eniny Abrahama ny afatra Andriamanitra ny laza, mialay eo. Dia nipetraka tao am-pony Abrahama amin'izay ny am'izao zavatra zao hoe izao dia vahiny sy mpivahiny eto arana manomboka izao. Tsy tia ny tanànako, tsy tia no toerana izay ho ahy, fa izay tononon'Andriamanitra ho ahy dia izay ny tanànako. Dia izao ny ten'Andriamanitra, miala teo ianao mandeha, dia lasa izy nandeha. Ao anatin'izany tantara zany koa misy tantara hafa ihany koa, ohatra zao hoe Noa ihany koa. Noa rehefa nahazo, jereo tsara le fandeha le zavatra, misy appel foana aloha, misy antson'Andriamanitra foana aloha. Zay ny fendohan'ny resaka. Raha vao tsisy fiantsoana avy amin'Andriamanitra, dia tompo-tany foana le olona. Raha tsy ny antso any Abrahama Andriamanitra, dia atao arana foana Abrahama no mipetraka. Dia mandeha indray tsika eo amin'ny tantara Noa, mahazo resaka indray Noa, any amin'ny Genesis 9 no misy ny tantara Noa. Zao ndray ny tenenin'Andriamanitra taminy, zao ry Noa, andefa rano eto amin'ity zao tontolo zao ity a. Fa zao ho avotako ianao sy ny ankohonanao, fa tsisy olona tahaka anao eto amin'ity tanàna ity, fa ianao rery ihany mba manao zay mahitsy a, ianao rery ihany mba matahotra an'Andriamanitra, ianao rery ihany oatra zao sy oatra zao sy oatra zao. Na eno an'ilay afatra Andriamanitra indray Noa. Dia inona ny zavatra tsapany Noa sy eny Noa tao am-pony? Verina mamaky foantsika le Hebreo 12:20. Dia nanaiky fa vahiny sy mpivahiny dia ty ambonin'ny tany. Ozy Noa, vahiny sy mpivahiny eto. Tsy taniko intsony ity nanomboka tamin'ny fotoana ny Ainoko sy na Enoko. Tsy hoe ny Ainoko tsy hoe ny Enoko moa za, fa na Enoko ny tenin'Andriamanitra. Tsy taniko intsony ity, tsy tia no anjarako, tsy eto any hamaritra zavatra. Jereo tsara fa rehefa nanao samby fiary Noa, tsy namaritra zavatra ho azy izy. Fa inona zavatra nataony? Nanao samby fiary izy nandritry ny herintaona. Eritreretinao hoe lehilahy lehibe tsy sadidiko intsony na efa 500 taona teo eo angamba Noa tamin'izy nanao ny samby fiary. La iantotra mety efa manjoko. Fa jereo tsara zavatra taon'Andriamanitra sy ny mesazy sy ny afatra zay omen'Andriamanitra azy. Mitsangana ianao, zay ny dika le hoe mialay eo, vahiny sy mpivahiny ianao, mialay eo. Tsy io ny anjaranao, tsy eto amin'izao tontolo zao ny lovanao, fa zao manaova samby fiara, fa za hitondra anao any amin'ny planina indray. Namboary Noa samby fiara. Tondra ny tantara, rehefa mamaky isika ny tantarany nandeha zany tsika teo Noa, Abrahama, ohatra zao hoe mandraindray tsika ny tantarany Mosesy. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe finoana no nandavany Mosesy, tsy atao hoe zanaky ny zanaka vavin'ny Farao. Razonge 4:20 Hebreo 1:20 4:20 sy ny 4:20. Finoana nandavany Mosesy, tsy atao hoe zanaky ny zanaka vavin'ny Farao. Rehefa lehibe izy, nifidy mantsy izy hiara mitondra fahoriana amin'olon'Andriamanitra, toy izay anana fifaliana vetivety amin'ny fahotana. Nanao ny fanaratsiana ny Kristy ho lehibe lavitra noho ny zava-tsoan'ny Egipta, satria nijery ny famalitsoa izy. Jerenao ny position, ny toerana zay misy a Mosesy ao andapa. Tena napetraka mihitsy ny hoe zanaky ny zanaka vavin'ny Farao. Tsy nanana toerana za Mosesy tahaka ny hoe olona natao piasa trano, hoe ty zanaka natsangana dia atao akilabao, fa tena nanana toerana mihitsy izy hoe zanaky ny zanaka vavin'ny Farao. Tsy haiko moa nanteraka io zanaky ny zanaka vavin'ny Farao, zafikely Farao za Mosesy, fa tena napetraka izy teo amin'izany toerana zany. Zany hoe raha tsorina aminao, tena nanana ny toerany Mosesy, tena tao an-trano Mosesy, tena natao zanaka trano Mosesy. Fa rehefa naheno nikasika Andriamanitra izy, ne Mosesy indray tsy feo.
efa tany amin'ny tany efitra izy efa tany amin'ny désert izy zay vao nanapa-kevitra fa natany ihany koa ary izy de mbola misy ale fahatsapana vahiny sy mpivahiny ihany tao anatin'le izy fa rehefa natsapa-nkasika Andriamanitra izy nataon'Andriamanitra nahita Israelita vonoan'ny Egiptianina ny masony tsy netiny tao anatiny tao tsy petrapetraka fotsiny eo anatrehan'izany zavatra zany ary zay nampatonga an'le resaka hoe finoana mety mahita tsika raha mamaky ny bokyny tantara Mosesy ohatra ny bokyny Exodus hoe maninona ary no manambara zany Hebreo fa maninona aty amin'ny Genesis aty amin'ny Exodus nefa tsisy resaka zava de hoe nanao an'izao fotsiny izy nanao an'izao satria mitondra fanazavana amin'izay ny fanamasiny aty amin'itony epistily itony ny epistily tena révélation du Saint-Esprit mihitsiny ny epistily tena fanazavana ny zava-mitranga rehetrarehetra tsy mahalala na inona tsika raha mamaky fotsiny tsika ny Genesis ny Exodus mamaky tantara fotsiny tahaka ny tantara rehetrarehetra fa rehefa mamaky amin'izay tsika ny epistily ambara de manomboka misokatra ny masom-panahintsika alalantsika ny antony zavatra rehetrarehetra sy ny sitrapon'Andriamanitra rehetra sy ny planin'Andriamanitra rehetra ao anatin'izany zay no mahatonga manoro hevitra tsy haiko raha efa heninao zao zavatra zao fa za de manoro hevitra aza mamaky ny testamenta taloha raha tsy efa ay tsara ny aty amin'ny testamenta vaovao ny teboka hitovizany ireo zany de zao tamin'ny fotoana ireo lehilahy malaza ny finoana ireo olo malaza ny finoana ireo na eny ny afatr'Andriamanitra na eny ny kasika Andriamanitra de ny zavatra tafapetraka tao anatin'ny fony izy ireo dia zao dia vahiny izao dia mpivahiny eto amin'ity tany zay misy ahy ity zao dia vahiny zao dia mpivahiny eto amin'ity tany zay misy ahy ity tsy ity no anjarako tsy ity no anjarako tsy namikotra tsy misy amin'ireo olona malaza ny finoana ireo namikotra na tamin'inona na tamin'inona fa nataony tony taimboraka daholo ny apôstôly Paoly tena nalaza zany mihitsiny Paoly manana zay azo ny fikirana ozy izy ny teny hoe za ozy izy raha resaka zavatra azo irehareany manana zavatra be deaibe azoko irehareany misy zavatra be deaibe sa manana ny razambe akoa sa avy tamin'ny foko Benjamina sa pur sang avy tamin'ny Benjamina sa ohatr'izao sa nianatra sa teo ambany elatry Gamaliel sa manana zopirinana Romanina sa ohatran'izao fa zany rehetrarehetra zany ozy izy dia nataoko taimboraka mino afa mety gaga mihitsy ianao ary averin'ny pastera foana za verse zany satria ny antony tena mamaritra zavatra be mihitsy ny ao anatina tontolona fanompona ozy izy ny apôstôly Paoly zay rehetra nataoko tombony ozy izy dia nataoko taimboraka mihoatra ny fioaran'ny fahatsarany Kristy ka nataoko taimboraka reny ozy izy mba hahazoako an'i Kristy Filipiana 4:7 sy ny 9 no misy an'izay inona ny zavatra hidirantsika amin'izay ao anatin'ilay izy inona makasika antsika ao anatin'izay tantara ny olona malaza ny finoana sy ny resaka apôstôly Paoly izay ny olona raha lasaina bavy isika tamin'ny fotoana isika mino efa manomboka azonao ny atao hoe fahateram-baovao sy fiainam-baovao amin'ny Kristy raha mbola tsy azonao tsara zany na raha mbola ity ny afatra voalohany enao na mety faharoa na fahatelo mety tsy mbola voarainao tsara fototra manasanao hijery areo afatra tany aloha rehetrarehetra eto ambony lohako eto misy lien kely klikenao eo dia azonao jerena ny afatra tany aloha rehetrarehetra amin'ny fotoan'Andriamanitra tena makasika ny fotsika marina maheno ny afatra Andriamanitra tsika maheno ny fitiavan'Andriamanitra tsika maheno an'ilay afatra izay mikasika ny fotsika sika mahatonga tsika tapa-kevitra zany mihitsy mantsy le any Abrahama tapa-kevitra mihitsy izy tao anatiny satria Andriamanitra mihitsy no henony no miresaka aminy tsy olona no henony Abrahama miresaka aminy tsy olona no mandresy lahatra ny Abrahama fa Andriamanitra mihitsy no henony Abrahama miresaka aminy mialahy eto amin'ny taninao tsy olona ny resaka tamin'ny Noa hoe amboariny samy fiara tsy olona ny resaka tamin'ny Mosesy hoe mandehana makany Farao tsy olona no niresaka tamin'ny Josefa hoe ho ataoko ohatr'izao ataoko ohatr'izao ianao fa Andriamanitra no niresaka tamin'ireo tsirairay avy ireo amin'ny fotoana isika mandremarina ny fitiavan'Andriamanitra miasa ny apotsika any lay fitiavana manovantsika manova ny antom-pisitsika manova ny antom-pahavelomantsika amin'izay fotoana izay dia inona ny zavatra tokony hitranga sy tokony hiseho sy tokony ho tsapatsika ny anatintsika dia nanaiky izy ireo fa vahiny sy mpivahiny
tety ambon'ny tany izy. Rehefa tsapanao amin'ny fotoana ianao mahatsapa marina ny fitiavan'i Jesosy Kristy, amin'ny fotoana ianao mahatsapa marina ny fahalebiazan'ny zava-bitan'i Jesosy Kristy ho anao, ny asarobidinao teo eo masony, ny zava-bitany rehetrarehetra ny faratsianao teo amin'izay ny abiazan'ny faratsianao ozy izy ny tenin'ny apôstôly Paoly Romanina 5 raha tsy diso aho, dia niakatra ambonimbony kokoa 9 raha tsy diso aho, dia niakatra avoavo kokoa ny fahasoavana nanarino an'izany faratsiana izany, zany fahotana izany. Amin'ny fotoana isika mahatsapa marina ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitiavan'Andriamanitra atsika, izay nifidy atsika, izay nijery atsika, izay nanendry atsika, ka nilazatsika fa isika dia olom-bo fidin'Andriamanitra. Ny zavatra tokony tepo ao anatin'ny fotsika dia zao, vahiny sy mpivahiny amin'izay. Ina moa tika zany? Tsy ity eto amin'izao tontolo zao ity intsony no anjarako. Tsy eto ny lovako. Vahiny eto ahako. Vahiny eto amin'ity Madagasikara ity. Za tena te hilaza aminao amin'ity androandroany ity. Mety somary hafahafa aminao zao afatra zao. Mety somary hafahafa aminao ary tsy ny rehetra no mety amin'izao afatra zao. Fa za kosa nefa mino fa miasa ny fanamasina. Ary ny fanamasina izay miasa dia miresaka sady niamponao hoe zany ny fahamarinana. Fa ny fotoana ianao tena mandray marina ny fitiavan'i Kristy Jesosy, lasa vahiny sy mpivahiny ianao, na eo amin'ny mpianakaviny rainao. Zay ny mampatonga Jesosy milaza hoe ny ankohonan'ny olona ihany ny fahavaliny. Za ozy izy heverinareo fa hitondra fiadanana, tsy hitondra fiadanana zany naleko eto ambony tany, hitondra sabatra ny aleko eto ambony tany. Fa rehefa manomboka anaiky any olona dia zao lasa vahiny sy mpivahiny izy na ao amin'ny ankohonany indray ny ary. Be dia be amintsika ingeny efa miatra zavatra ohatran'izany, lasa tsy tiany fiarahamonina. Dika zany lasa tsy tiany fiarahamonina zany, lasa vahiny sy mpivahiny. Lasa tsy tiany mpiara-mianatra. Inona dika zany? Tsy tiany mpiara-mianatra zany, ao amin'ny sekolinao ianao lasa vahiny sy mpivahiny. Eo amin'ny tontolo ny ray aman-dreninao ianao lasa vahiny sy mpivahiny. Fa zay mihitsy raha lasa anabavy le tontolo ny fanompoana an'Andriamanitra rehefa nandray marina ny fitiavan'i Kristy ny olona, dia lasa mahatsapa izy fa vahiny sy mpivahiny amin'izay. Ary amin'ny mahavahiny sy mpivahiny ahy eto amin'izao tontolo izao dia tsy manana na inona ahy manoka anahy eto amin'izao tontolo izao. Zay ny atao hoe olona chargé de mission, zay ny atao hoe olona mpivahiny eo amin'ny toerana anankiray. Rehefa mpivahiny ianao, ny lalàna ny fanjakana malagasy zao dia tsy azo ny vahiny atao no mividy tany eto Madagasikara. Raha ohatra zany ka hoe misy vahiny, ny azo ny vahiny atao dia manao fanofana. Dia ny fanofana iny le izy moa zany ny tena marina ohatrany hoe vidy any izy, fa atao endriny hoe fanofana le izy dia mety hoe 9 taona no fainy le tany, dia ohatrohatr'izay ny zavatra procédure zay azo atao. Fa tsy azo atao ny mividy, tsy azo vahiny atao ny mividy tany eto amin'ity Madagasikara ity, hoe anazy manokana zany. Takizay ihany koa isika rehefa vahiny sy mpivahiny, tsy natao hanorina na inona eto amin'izao tontolo izao isika. Tsy fantatro raha mahakasika anao zany afatra zany, taso averiko kely mihitsy. Tsy natao hanorina na inona eto amin'izao tontolo izao isika. Ity tsy antsika ity nanomboka tamin'ny fotoantsika natsony ny fitiavan'Andriamanitra, tsy antsika ity, tsy ity ny fananatsika zay hitany masonao rehetrarehetra ao anatin'ny tokantranonao. Dia ampianarin'ny tenin'Andriamanitra, tsy zany mampianatra fa ny tenin'Andriamanitra no mampianatra. Vahiny sy mpivahiny ianareo, ampianarin'ny tenin'Andriamanitra atsika, fa tsy atsika io. Manana tany ianao, eto misoratra aminao mihitsy le tany, asa tena manana tany ka titre borné any ananina no misy an'le izy. Ara-taratasy zay. Fa ao amin'ny tontolontsika rehefa tena tsapanao ny fitiavan'Andriamanitra ny asa tao anatinao, dia afaka manao tahaka ny apôstôly Paoly ianao hoe taimboraka daholo ireny. Ary zay ny toe-po tian'Andriamanitra hiainantsika dia ny eto ambonin'ny tany. Mitohitsika zany amin'le resaka hoe ny arentsika dia tsy ny zavatra hita maso, tsy lay misy kalalao, tsy lay misy arafesina manimo, tsy lay misy mpangalatra manamtrano. Fa ny arentsika dia any amin'ny tsy hita maso. Ary zay indrindra ny tian'Andriamanitra norenana ny fotsika raha lasa anabavy, isika dia vahiny sy mpivahiny. Raha vao mbola tsy mandray an'izay toeran'izay isika, Andriamanitra zany manonona zay, ianao vahiny sy mpivahiny. Ny anjarako sy ny anjaranao tsisy ninina ezahantsika be hoe atao, fa ny anjarantsika dia ny miaino an'izany, dia manaiky an'izany, za dia vahiny sy mpivahiny. Rehefa izay toe-po zay ny tafapetraka ao anatitsika,
de tsy miraikitra am'izao tontolo zao isika, tsy mamikotra am'izao tontolo zao isika, tsy mamikotra am'izay mety ho endrika fananana eto am'izao tontolo zao isika. Inona moa raha lasaina bava mampatonga ny olona manita-tsaina, manita-kevitra am'izao fotoana iainantsika zao nge na de kristianina re, na de mpivavaka re, be deaibe ny fetsifetsy, be deaibe ny mpanambaka, be deaibe ny olona izay manao karazana eritreritra maro isan-karazany mba hahazona anjara eto am'izao tontolo zao. Nefa izy amin'io mpivavaka, nefa izy amin'io milaza hoe za tena efa nanolo tena ho an' Jesosy ka, za tena efa oatra zao ka. Firifiry ny olona fatatsika tahaka an'izany, manana toerana ao am-piangonana, manana toerana ianona zao, ianona diakono, ianona mpiandry, ianona mpanao an'izao, ianona mpanao an'izao, ianona mpitory filazantsara, ianona paster, ianona zao, kanefa maninona manao ampimamba, miazona zavatra, ary reny zavatra iazonany reny mampatonga toetra be deaibe izay toetra tsy tian'Andriamanitra ivoaka eo amintsika, satria isika de vavolombelon'i Kristy, manimba ny fijoroana vavolombelon'i Kristy, satria manino rehefa misy mikitikitika lay heverintsika fa fananatsika, satria tsika tompo-pananana ny eritreretantsika ny tenatsika. Ny vahiny mantsy tsy miditra am'izany zavatra zany, raha ohatra ve zao hoe misy zavatra zao andeha ianao ohatra zany mandeha chargé de mission mandritra ny 20 andro tabarotokom-bolana ho isika makamy Frantsa, tenao ve andany ny andronao misy frantsay mitolo leo an'ny zoany, ohatra zao hoe tamin'ny fotoanandro zany nisy ny gilet jaune, de ianao ve 3 herinandro no ijanonanao any Frantsa, anatanteranao ny mission anao, de iaraka itokona am' gilet jaune ianao hoe loko za mba anoana ny reto gilet jaune reto, mba meo akory zalahy le zavatra anaovako, iaraka anoana anareo mihitsy afa tsy rariny mihitsy zao ataon'ny fitondram-panjakana zao, tsy azo ekena mihitsy zao fiakarany vidinetana sy fiakarany fiainana izao, tsy azo ekena izany, fa zao ny tokony isy, zao ny tokony isy, tsisy idiran'lay vahiny sy mpivahiny am'izany resaky zany, ary ny tompo-tany de ho gaga mahita an'izany zavatra zany, efa inona ary ty olona daladala ty, fa nga io olona io tsy chargé de mission, ary raha hitan'le mpaniraka azy hoe inona hono ny andaniny fotoany, ary ny ainga teto inge tsy zany mihitsy ny fanarana, atso iainga an'le io, fa tsy zany ny fanarana amin'ny fotoana isika. Matsapa ny antson'Andriamanitra de mila tsapatsika, fa za eto amin'ity zao tontolo zao ity de olona chargé de mission. Za eto amin'ity zao tontolo zao ity fandalovana fotsiny eto, tsy tompo tany eto, tsy tompo na inona eto, rehefa zay ny toe-poso ny toe-panahy ao anatytsika, lazanao tsy miady aman'olona zany ianao, tsy miady aman'olona zany ianao. Rehefa zay ny toe-poso toe-panahy voakolokolo sy voatondraka sy voakarakara ao anatytsika ao, lazanao tsy miady anjara lova zany ianao. Be deaibe am'izao fotoana zao ange ny ady love, ary ny ady lova eto amin'ity zao tontolo zao ity indrindrindrindra ho antsika eto Madagasikara, de tsy safidina fihavanana intsony mpiray tapo de mifampitory eny amin'ny tribonaly, satria maninona, samy tompony ka, samy tompony, de na ny mpino ara de manana zavatra, alatsina ara mekely fa sady mampimele izy mampalahelo, hoentiny ao anatrehan'ny pastera ny dossier, pastera eto ambavaka ty dossier ity, tena naka manao tsolotra avolenta mihitsy le rahavaviko mba azony ny tany, nefa tany tokony hifampizaraina io, rehefa vahiny sy mpivahiny ianao, rehefa tsapanao marina fitiavan'Andriamanitra, rehefa eninao ny abetsahany zavatra zay nomenanao. Isy fotoana nanao toriteny mikasika an'le fanoharana kely nomeko hoe eto misy 200 sy 300, de eto misy 10 tapitrisa. Ny zavatra hita maso sy azo tsapahi-tanana, sy zay heverintsika fa fananana, sy zay heverintsika fa lafo vidy, sy zay heverintsika fa anay io 200 sy 300 reny zavatra azo tsapahi-tanana reny. Tsisy dikany ange fiainantsika eto ambonin'ny tany raha oharina am'izany mandrak'izay zany. Ho an'ny olona manao matematika de mahalala tsara mihitsy ny fa ny l'infini, ninona chiffre apetraka ao ampitahaina amin'ny l'infini de tahaka ny 0 ihany izy eo anatrehany l'infini, na ametraka ianao 50 milliards na 500 milliards na 500 000 milliards zay apetraka ao eto de mitovy amin'ny 0 rehefa ampioharina amin'ny l'infini, de tahaka zany ihany koa raha lasana bavy. Ny zavatra zay andalovantsika eto,
fa raha voantoepotsika tsy miorina ao anatin'izay hoe za de vahiny sy mpivahiny, za de olona chargé de mission, de inona ny zavatra mitranga miraikitra am'ty zao tontolo zao ity ny fotsika sy ny fanaitsika. Nisy fotoana ny apôstôly Paoly ny resaka nilaza ny alahelo nisy tsy haiko na mikasika ny Demasy angambany izay. Demasy ozy izy nafoy ahy satria maninona tian'izao tontolo zao izy. Inona tika le tian'izao tontolo zao? Tsy nanaiko vahiny sy mpivahiny izy. Tsy haiko ny tantara fa raha ny fomba fijeriko mety tsy voarainy Demasy angamba fitiavany Kristy, fa mety mba resy lahatra fotsiny izy amin'ny zavatra ataon'ny apôstôly Paoly. Be dia be ny olona manompo an'Andriamanitra tsy maharay ale fitiavany Kristy, ary mipirofo fa tsy maharay ale fitiavany Kristy izy, tsy afoiny le izy. Anahy io tsy mahazo mikitikitika an'io zany. Manana fananana be dia be izy eto amin'izao tontolo zao, fa ny olona ao amin'ny Kristy dia tahaka n'ireo olo malaza amin'ny finoana izay ambarantsika ireo, mafoy ny zavatra rehetrarehetra. Reo rehetra reo izy dia maty tamin'ny finoana kanefa tsy mbola nahazo ny teny fikasana fanatazana teny lavidavitra teny, ka ravoravo ny era basy. Jereo tsy nahazo ny ninona zareo. Rehefa mamaky ianao anatin'ny tantara io, misy andry tantarandry Jeremia ao anatin'ny tantara io. Misy tantarandry Jeremia zay ny vonon'ny Israely mihitsy noho ny amin'ny Jeremia miteny sy manambara tamin'ny vahoakan'ny Israely, manolora-tena manakena reo babon'ny Nebokadnezara. Inony ty resaka ao ty ry Jeremia? Fa hoana zay ny anaky babon'ny Nebokadnezara zany tsy mety vono ihany io. Isaia mpaminany, tsy haiko raha mba fantatrao fa mba sady manome tantara ihany koa ao anatin'izany. Isaia mpaminany dia ny vonona no tsofaina. No tsofaina tsy misy anestezia fa ny vonona manta be fotsiny amin'izao, tsofaina manta. Fa jerenao tsara le toe-posy le toe-panahy manaiky fa vahiny sy mpivahiny. Tianao ny aharitra hatramin'ny farany, tianao ny atrika ny azakazaka hatramin'ny farany, tianao ny avitan'izany, tianao ny avokatra eo amin'izany fiarahana amin'ny Kristy zany. Tsika nge be dia be ny ty avokatra. Jesosy rehefa mivavaka, Jesosy ampiasao atompo, Jesosy hoe inona ny tokony ataoko, andeha hitory-teny viasa, andeha hanao zao sa andeha hanao zao. Zao ny tenin'Andriamanitra, manaiky fa vahiny sy mpivahiny. Zay zavatra zay ekeo ao anatin'ny fonao aloha. Fa raha vao mamikopikotra be isika amin'izao fiainana izao, zay miazona ny aina ozy izy ny tenin'Andriamanitra, zay miaro ny aina. Inona dika za miaro ny aina zany? Mamikopikotra be. Za zay mitory ny filazantsara aminao izao, za aloha ny resahan'ny tenin'Andriamanitra amin'izany. Tianao va paster tovy ny aomby amin'ny asa fanompony? Tianao ve ny androso? Tianao ve ny anana toe-panaraka an'Andriamanitra? Tianao ve ny tena velona ao amin'ny Kristy? Tianao ve tena aneo an'izany toe-posy toe-panaraka an'Andriamanitra izany? Mamakitsika ny Galatiana 5:22, reto avy ny toe-po avy amin'ny fanamasina, fanamasina dia fifaliana. Fa milazanao a raha miazona zay ho anao ianao eto amin'izao tontolo zao, tsisy fifaliana mipetraka izany any anatinao. Fa ny fifalianao dia miankin-doha amin'ireo fanananao ireo, satria ianao tsy vahiny sy mpivahiny fa tompon-javatra. Araka ny lazaiko aminao, raha misy etsiketsika be any Frantsa, tsisy rarahiny le olona ny rahana tany an'izany. Tsisy dirako zany. Raha misy vazaha zao makaty, misy délestage aty, tsy hitolona mihitsy izy ianao an'izany, tena mba tsy azo ekena kosa raha nga le délestage tena tsisy rarahiny an'izany. Ny fempotoana izay janonany eto dia anatanterahany mission. Zay le nambarany Timoty 2:2 teo, miaraha manafika amiko ianao, miaraha miaritry ny mafy amiko ianao, tahaka ny miaramila tsara ny Kristy, miaramila manafika ozy izy dia tsy miainy an'izao fiainana izao. Fantatrao ny dikan'iny hoe miainy an'izao fiainana izao iny? Miainy aferan'izao tontolo zao. Civil affairs ozy izy ny teny anglisy, civil affairs. Miaramila ozy izy tsy mieritreritra momba zany. Miaramila rehefa irahana manafika dia ny azy le any amin'ile tany tafiany sy ny ozy izy le tenin'Andriamanitra teo Timoty 2:2 hoe hitady zay afaly zay naniraka azo miaramila, zay ny azy ny tanjony. Fa tsy le afera civil any amin'izay anyrahana ohatra zany hoe any Afghanistan ohatra ny alefa le miaramila dia any izy ny antany. Inona zany mba business mba mandeha aty amin'ity tanàna aty zany, tena ahoana moa zany mba tena fandehany aty? Dia raha te hamokatra moa zany dia ahoana fandehany? Dia inona avy? Inona avy ny dossier ilany? Tsisy idirany amin'izany. Tsisy idirany amin'izany. Ity vahiny sy mpivahiny ty, ny toe-posy ny toe-panahy tena mbanjina mihitsy zavatra, raha vao tsisy zavatra banjinonao ao anatinao. Zay nambarany teto hoe raha tany na tsiaro ny tany iverenana izy dia raha tany na tsiaro ny tany nialana izy dia nahitandro iverenana, fa amin'izany dia ny tsara lavitra no iriny dia ny any an-danitra.
misy zavatra marike tsara ao anatin'ny fony sy ny saina vahiny sy mpivahiny ary ny tsara lavitra ny iriko teny any an-danitra eo akaikin'Andriamanitra. Misy mission ataoko eto, ampifaly zay ny antso ao miaramila. Inona ny atateraka an'izay ampifaly zay ny antso ao miaramila zay? Ny fipetrahako vahiny sy mpivahiny. Hoy zay ateo hoe ao bokin'ny Galatiana toko 5 zao 2:20 dia misy ireo vokatra ny fanahy marobe. Manomboka izy amin'ny fifaliana, fiadanana, fahamoram-panahy, fanaova-tsoa, fitiavana, fahalemem-panahy sy ny sisa rehetra. Jereo daholo ireo rehetrarehetra ireo dia ataoko au défi mihitsy ianao, tsipony tsirairay avy. Ataonao ahoana no hifaly raha ny fonao manana vesatra ny anatinao any. Manana vesatra. Tia an'ity zavatra ty ianao, mamikotra amin'ity fanananao ty ianao. Tsy mety faly zany ianao. Satria manino izaka misy mikitika le fanananao, raha ohatra zany zao hoe za manana zavatra maromaro vitsivitsy. Rehefa mandeha tsara ny businessiko, ny asa ataoko, nahazo vola, apiditra vola misy anaovana vakansy sa falifaly aho. Misy manjoa an'le zavatra indray any, andray alo. Ao indray foko sy ny fanahiko. Milamina indray le izy dia falifaly indray. Tsy tafavoaka zany le Galatiana toko 5 le vokatra ny fanahy voalohany dia ny fifaliana izany. Satria maninona za tsy vahiny sy mpivahiny. Le fananana veriko eto, le mamona veriko eto le resaka fampiresantsika tamin'ny heriny. Tsy voatery zavatra tsy voatery hoe vola, arena, firavaka sy sisa. Fa na ny aina ary, na ny aina, mamona ny anarany zany, ny zanaka mamona ny anarany zany. Rehefa mametraka ako amin'ny fotoanany hoe tsy tompony aho, za zao mananjanaka, fa fomba fiteny le hoe mananjanaka, fa tsy anary eo, tsy anary eo fa ny tompo reo. Ary za tena sako mijoro vavolombelona aminao eto, fa nisy fotoana tena niresaka teo anatrehan'ny fiangonana hoe Andriamanitra tena masomandidy, tena afaka manao zay fomba nitaritany azy. An'ireo zanako ireo, an'io vadiko io, an'izay eritreretiko fananako. Satria maninona? Vahiny sy mpivahiny raha lasanabavy. Tsy mananinnininy eto amin'izao tontolo zao zay no lalana, zay ny any lalana tokana atanteraka ny antom-pisiko eto amin'ity zao tontolo zao ity. Fa raha vao mamikopikotra amin'ny zavatra eto amin'izao tontolo zao misy mikitika ty zavatra ity dia voalohany indrindra aloha tsy ho faly. Fa roa manarakaraka an'izay, lasa tsy tiako iny olona nikitika n'io zavatra io, inona dika zany? Lasa tsy tateraka ny mission-ako. Za olona natao hitia ny olona rehetrarehetra. Hoy izy fanambarany ten'Andriamanitra ny Petera voalohany toko voalohany manomboka amin'ny Petera roa toko voalohany manomboka amin'ny 5 angamba izy mitanisa le hoe amin'izao dia maneho an'izao dia any faraparany izy milaza hoe maneho fitiavana ny rahalahy, ary amin'ny fitiavanareo ny rahalahy maneho fitiavana ny olona rehetra. Ataoko ahoana ny tiany olona rehetrarehetra? Nefa za mamikopikotra, zay rehetra mikitikitika amin'ny fananako, zay rehetra manelingelina, zay rehetra mikitikitika an'izay heveriko fa ahy. Dia maloto fo ny amin'iny olona iny mba jereo inge ho atsika rehetrarehetra zay maloto fo any tokantrano any. Jereo ny lonilony rehetrarehetra, fa ny lonilononao rehetra dia jereo tsara ny ivony resaka, fa misy fifamatorany amin'ny fananana dolidolo le izy. Misy fifamatorany. Ozy ateo hoe mampiady mpianaka sy penada sy piraita-po any amin'ny tribonaly, tsy mifampiditra trano, tsy mifampiantsointsony. Ino resaka fananana eto amin'izao tontolo zao. Raha tsorina tsisy nametraka ny tenany, tsisy matsapa ny tenany no vahiny sy mpivahiny le olona. Reo olona reo vavaka, reo olona reo tsy diso fivavahany zany. Rehefa tonga ny fotoana fandraisana fanasan'ny tompo, mandray fanasan'ny tompo reo. Rehefa ozy izy ny mpitandrina hoe akatoko ny fandraisana zao, mila fiomanana tsika, manao fiomanana reo. Misy am'ireo mivavaka any amin'ny fiangonana zandriny ihany koa, mpanaraka alam-bavaka tsy tapaka, mpanaraka fifadikanana tsy tapaka. Fa misy lonilony any anaty. Resaka ino? Resaka zavatra ety ivelany. Lasa nianina le ohatran'izao. Lasa nianina le ohatran'izao. Natao nianina ohatran'izao natao nianina ohatran'izao ny zanako, natao nianina ohatran'izao ny vadiko, natao nianina ohatran'izao ny tomobilako, natao nianina ohatran'izao ny tranoko, natao nianina le volako tsy navery ny anina intsony, le anina ny solokiny ny anina. Igny ten'Andriamanitra ho amin'izany ny antsona anareo. Hozy ako hoe lasa misy lonilony isika amin'ny olona izay
manimba zavatra tsika zay tsy mamerina volatsika izay manasoketatsika sy manaratsy atsika ny ambadika maloto mihitsy ny ao anaty maloto ny ao anaty de ozy ahako hoe vakina fotsiny sisany Galatiana 5:22 de asesy fotsiny okatra fanahy dia fifaliny za tsy miaina fifaliana akory fa ndraindray afaly ndraindray atsy faly fiadanana tsy tena mahatsapa le fiadanana fa miovaove misy fotoana milamina ny fiainana de efa mba faly de zao tsy zany ange io resaka io ny fiadanany zanak'Andriamanitra nie dia fiadanana ozy izy Jesosy ny fiadanako nomeko anareo fiadanan'Andriamanitra la paix de Dieu nge nomeny atsika fa tsy fiadanana mandalo vetivety zay ny teninany tsy tahaka ny fanomezana zao tontolo zao ny fiadanana omeny zao tontolo zao fiadanana maharitra vetivety ny fifaliana omeny zao tontolo zao fifaliana maharitra vetivety fa tahaka ilay trano naorina teo ambony fasika vetivety de rodana vao mitsoka ny rivotra menjery io tonga ny rika menjery io miakatra ny rano menjery io fa ny ao amin'ny Kristy maharitra ary mipirofo fa tsy ao amin'ny Kristy le zavatra ao aminao na de efa tena nateraka indray ianao mety mahatsapa an'izao zavatra lazaiko zao ianao tany voalohandohany vao nanompo ny tompo tany fa arakaraky ny androsony fotoana ohatrany tsy de tsapanao loatra intsony le izy ny antony de tsotra be tsy mahatsapa ny tenanao vahiny sy mpivahintsony ianao fa lasa tompony dizezitra moa rehefa me mitombony eo ampelantanany io lasa tompony le anina atsika le anina anay le zao anay le vola anay le tomobile anay le asanay le anina atsika sy ny sisa rehetrarehetra raha lasanabavy ninninna nananao ninninna tsy anananao ihany koa jereo efa be da be ihany koa mpino maharary ny any anaty any noho ny amin'ny zavatra tsy ananana malahelo ny any anaty any misy ratrapo na de mivavaka raha de matsiaro any any anaty oatra miangatra ranga Andriamanitra fa maninona ary tsy mba manana an'izao ny ange zao fotsiny mba angatako ny ange zao fotsiny mba iriko fa maninona ary tsy mba omena Andriamanitra zany ry anina nefa mba samy mivavaka ao mitoerana anankiray ihany zahay samy mba manao an'izao ihany samy mba manao an'izao ihany nefa izy mahazo an'izao mahazo an'izao mahazo an'izao misy ratrapo misy fialonana mialatsiny afa fialonana ny anarana zany inona no mahatonga azy satria ianao tsy mitondra tena tahaka vahiny sy mpivahiny ary ianao tsy mijery ny hafa fa tahaka ny vahiny sy mpivahiny tsika rehetra vahiny sy mpivahiny zay anananao tsy tokony ho ialonako na ahoana na ahoana tsy tokony hitseritra ny fanananao na ahoana na ahoana satria maninona mananinona ianao na tsy mananinona vahiny sy mpivahiny mitovy amiko ihany ianao ary za ihany koa na mananinona na tsy mananinona vahiny sy mpivahiny tahaka anao ihany za ko tsy mitsiry ritra n'izao tontolo zao zay manana fananana be deaibe sy manangom-pananana be deaibe satria manina izy nge tsy manana zay ananako za manana fiainana mandrakizay za manana hoavy mandrakizay za manana mamona tena izy be deaibe za manana sakaiza marobe za manana nanareo ho rahalasy anabavy be deaibe mihitsy nozy izy ny tenin'Andriamanitra enizaniza mafoy tanytrano ho rahalasy anabavy arena vady sisisa am'izao fiainan'izao de ozy izy Jesosy omeko avy zato eny de tsy hina fa tany trano avy zato eny rahalahy avy zato eny ranabavy avy zato eny ary am'izao fiainan'izao de fanenjehana ho am'izany ingeniny etsona atsika ko maninona isika mbola marary fo maninona isika mbola mahatsapa foana vesatra ny am'izao fiainana izao ny vahaolana raha lasanabavy raha tianao no tonga hatrany farany raha tianao ny atateraka ny fiazakazahana raha tianao ny iaina n'lay antom-pisinao raha iso zany resao amin'ny tompo hoe tompo vahiny sy mpivahiny tiako le mandrakizay irery any ny fananako tiako le any mandrakizay irery any ny fananako ary any ny taniko za dia mizaka ny zopirenen'ny lanitra za dia citoyen any lanitra tsy eto am'izao tontolo zao za zao mety za zao malagasy ny volokoditra malagasy fiteniko malagasy ny tany toerako de eto Madagasikara fa zao lazaiko anao zany zavatra zany de zavatra kely sy mandalo ihany tsy zany ny anazany tsy zany ny fikirako mafy zany tsy zany no midika inona ho azany fa ny foko sy ny fanahiko ny momba rehetrarehetra ny fananako rehetrarehetra de any am'ilay maharitra mandrakizay fa ny eto de mandalo fotsiny any rehefa zay ny tavapetraka ao anatin'ny fotsika de milazanao fa androso ianao
ao anatina tontolo fanomponan'andriamanitra za manasanao hoe aza miazakazaka any am'izay tsy tokony azakazahana be deaibe amintsika tena miezaka be jesosy zamba te ho faly am'izay jesosy eo raisiko ho fanahy fifaliana misy an'za fampianarana hafahafa zany koa moa mandeha tsy haiko loatra aloha azony baiboly misy an'zany karazam-panahany zao sy fanahany zao zany tsisy an'zany ao a fa lasa mamoroporona zavatra ohatran'zany le olona raisiko ho fanahy fifaliana raisiko ho fanahy fiadanana raisiko ho fanahany zao fanahaninona fa ny antony mahatonga an'zany zavatra zany tsy hipetraka de satria ianao tsy mandray ny tenanao tsy mieritreritra ny tenanao vahiny sy mpivahiny fa mieritreritra ny tenanao ho tompotany ary le tompotany dia tsy maintsy miaro ny taniny tsy maintsy miaro ny taniny tsy maintsy miaro fananany mandrakariva tsy maintsy misokatra mandrakariva zany ingeny raharahabe am'ireny olona mpanankareny reny matahotra foana so isy angalatra zay olona rehetrarehetra iconfiena zavatra metsahan zavatra sady tsy matimaty lolo ihany hoe tenina raha vo maayay le olona mila mailo amin'io avadiko io ny tantara lasa n'io daholy avadiny amin'ny anarany anangana société mitovy amin'ny atsika izy rehefa aveo de lasa concurrent lasa ohatra zao alainy daholy ny client zany vesitra izay manjo ny mpanan-karena eto am'ty zao tontolo zao ity ataonao ahoana ny ahita fiadanana am'zany zavatra zany fiadanana inona no hitoetra ao anatin'zany zavatra zany fitsarana inona no hitoetra ao anatin'zany zavatra zany fifaliana inona no hitoetra ao anatin'zany zavatra zany faripo manao ahoana no hitoetra ao anatin'zany zavatra zany falemem-panahy manao ahoana no hitoetra nefa ny olona manodidina anao izy ny tenin'andriamanitra ambodi daholy mitady andrapaka anao fa eo anatrehan'ny ambodi anao asaina malemy fanahy eo anatrehan'ny ambodi anao asaina mitian'le ambodi eo anatrehan'le ambodi anao asaina mivavaka ho an'ny ambodi zany ingeny ny antom-pisiny zanak'andriamanitra zany ingeny ny entsona ny zanak'andriamanitra lazanao tsy ho tanteraka zany teoria resabe normal be zao tontolo zao raha mifosa kristianina satria tsy mahita an'izany izy fa ny olona hitany de olona tompotany daholy olona mitovy amin'ny any zay ny atao hoe mitovy am'izao tontolo zao fa tsy hoe tsy mivavaka tsy hoe mijangajanga tsy hoe mangalatra tsy hoe maninona fa mitovy am'izao tontolo zao de tompotany mitovy am'izao tontolo zao reny efa vokatra daholy araka filazako amintsika foana efa foroy fotsiny reny hoe mijangajanga mangalatra efa foroy reny fa le toe-po ao anaty mihitsy ny olany toe-pona tompotany toe-pona mpanan-karena miazona an'izay rehetrarehetra azo azonona rehetrarehetra fa androantsika mampianatra asika ny tenin'andriamanitra raha tianao ny aharitra mila miova am'izay fomba fisainana de ozy izy ny tenin'andriamanitra ny Korintiana 2:5 raha tsy diso fa ka de tsy mahalala olona 4:40 ka de tsy mahalala olona araky ny nofo intsony isika enina de Jesosy Kristy raha ozy izy de tsy fantatsika araky ny nofo intsony satria raha misy olona am' Kristy de olona vaovao am'izay izy karazany ohatrany ahoana indray olona vaovao am' Kristy me mandroso ihany ny fahalalantsika me mahazo mizazoro hatrany karazana olona vahiny sy mpivahiny zay ny afatritsika am'ty andro anio ity samy mivavaka ny tokantrano any tsy hivavaka mihitsy eto mba tsy hahatonga anao hiain'ny fivavako fotsiny fa aoka isika samy hivavaka ny tokantrano any aza vela fotsiny hoe vitany message de ahasosandray le Facebook aveo apetrao mihitsy aloha iny telefoninao iny ndana mirindrina kely ao amin'ny efitranonao mangingina miresa amin'ny tompo ataovy mise au point zay tokony atao mise au point raisy ho fanapaha-kevitra zay tokony andraisana fanapaha-kevitra dia ekeo zany raha eninao marina fa no atsoina andova fitahina maritra mandrakizay anao zay ny afatritsika am'ty andro anio ity tsy miova fotoanatsika isaky ny lahady ariva am' 5 dia mampahery atsika amin'ny fifampizarana raha misy zavatra nakasika anao manokana zarao amin'ny alalan'ny commentaire raha manana fanontaniana ianao de manasanao anoratra MP na iantso antaribia fa aza atao SMS na atao commentaire ny fanontaniana azafady indrindra dia am'izay tsika am'izay ako afaka mamaly anao mivantana sy malalaka tsara ny SMS manahirana be mamaly fanontaniana amin'ny SMS ary ny commentaire ihany koa manahirana satria lasa fampitady foana aiza indray valin'le teto de ahoana ny toyany de ifampiandro eo tsika fa MP na miantso mivantana
no mety. Dia mampahery atsika ihany koa raha ohatra zao ny afatra voalohany hitanao mampahery anao ako ijery ny teo aloha rehetrarehetra klikenao ny bouton eto ambony eto de afaka mahita an'izany ianao. Dia zay aloha fotoanantsika am'ty androandroany ity faly niaraka taminareo na de tsy mifanatry tava ary na de tsy mifankahita ary manonona fiadanana sy ny fifaliana fahatsarapoa ny fahatsarana amin'ny lafiny rehetrarehetra avy amin'ny tompontsika ho amintsika rehetra mpanaraka zao afatra zao. Fotoana manaraka toy izao indray. Samy tahiny tompo tao.